Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 26 aprily 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 27 aprily 2023 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana mahakasika ny haavon'ny alin-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tajon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, Hisy tandrifin-drahona vitsy ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora amin'ny faran'ny fe-potoana ary hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Bobaomby. Adim-panonjana an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana miatoato. Mitsoka avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,4 metatra hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hisy tandrifin-drahona vitsy ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,6 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Antanjon'ny Vohimena. Andrahona vitsy ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hihamalefaka ka ho 9 kilometatra isan'ora amin'ny faran'ny fe-potoana. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,6 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa. Ho maina ny andro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora manakaiky ny tanjon'ny Ankaboa. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,6 hatramin'ny 2,2 metatra. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Ho maina ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Besalampy sy ny tanjon'ny Ankaboa. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,2 hatramin'ny 1,8 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hivadika ho avy atsinanana izany ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ary hiverina avy andrefana ka ho 19 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Adim-panonja ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Anorana tandrifin-drahona mahalana. Miovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panoza ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 4,6 metatra amin'ny ankapobeny.